Ndana aloha mandeha any le Mimi a. Ndana midina. Eo ty soroka. Ao. Isa, roa, telo. Fa tsisy olombelona izay tsy mpiatsara vela sy tia resaka izany e. Fa ny zavatra tena tsy tiako dia hoe mandalo amin'ny toerana anankiray ianao a, dia misy olona mivorivory, hitanao mihitsy hoe miresaka anao. Fa ny tena mahatsiravina koa dia misy an'ity olona anankiray ity, hoe izy izay manomboka mamoaka ny teny hoe. Hitandria, tsy hoe mifosa akory a. Dia miomàna fa ho lava ny resaka. Dia hoe tsy mifosa, tsy mifosa, fa ito izao tena fa hiomana ny hifosako mody. Tsy azoko mihitsy kay inona no mampisy fao anah fa vehivavy antitra ity no tena mbola be fao ihany. Nareo angamba akia tsy misasa loha mihitsy e. Aza manao an'izany kosa akia e. Tantaraiko zavatra marina ny tena. Hoe ahoana? Mba fantatry ndry indray moa ny nataon'i Kala Clarisse e? Naninona ndraiky izy? Hay ndry ihany ity misolelaka etsy sy eroa tsisy izay tsy fantany ity ny zavatra rehetra ko. Iny akia tena rain'ny fosa mihitsy ny vehivavy. Ary izay tsisy olona fosaina iny tsy tiako ihany e, halako ihany e, mpidikiditra amin'ny fiainan'olona ihany e. Nefa izy mihitsy akia no tena olona mpiditra amin'ny fiainan'olona tsy mahalala fomba, tsy tiako fomba mihitsy akia. Indray andro izay akia iny a, lazainy fa hoe zaho hono akia mangalatra ny vadiny, mikoty ny vadiny, ataoko inona koa akia? Ino a? Lahy antitra be ity toy ny olona inona koa, olona efa lany zara rehetrarehetra izao. Nisy fotoana akia izy niteny anah hoe zareo hono akia hividy tomobile fa mijaly be noho ny zanany mandeha mianatra. Tsy hitako akory hatramin'izao hoe naka lesa ry akia tsy ao an-trano. Ny trosa anie miaraky ny elakelan-trano ary akia trosa e, trosa ery. Tsisy izay tsy manana trosa aminy e. Reraka ary ity fa aoka izay ka. Sady tsisy iresahana koa fa aleo aloha io ao e. Ny ahy tena zavatra naharikoriko anah tamin'ny zavatra nataony iny dia ity. Angalako place tsara mihitsy aloha. Hita tena ilay izy hoe mody marary, marary, marary. Tetezina daholo izao vazan-tranon'olona rehetra izao. Tantaraina hoe marary aho. Izao aho. Te hangata-bola izy ry Ka izay mihitsy k'iny tena tongavana. Hangata-bola fotsiny ny ataony any an-tranon'olona. Izany mihitsy ny toetrany. Olona efa mince kely ireny k'iny mbola manao toetra etsy sy eroa ihany. Fa raha mbola vehivavy koa aloha dia iny ny vehivavy rehetra. Tsy vitan'ny hoe tia resaka sy mpiatsara velatsihy fa sady mbola mpisolelaka ihany koa. Marina tena fa iny kala, iny kala. Dia ahoana akia ry kala Clarisse? Elaela akia ndry tsy tazana hoe tsy mivoaka ny trano mihitsy akia fa iny akia no tena olanareo? Ino hoa? Renay hoe akia hoe narary ndry, za tena nalahikely mafy an-dry mihitsy hoe narary ndray akia le le mba mpiara-pikinokono eto an-tanànako. Nanao ahoana marina akia ndry fa sitrasitrana ve sa hoe ahoana? Ohatran'ny lasa mazavazava endrika kely anie ndry izany ry Clarisse e. Sady ndry ki tena me manjan-dramalala kosa ki ndry e. Fa inona akia ny secret anareo? Ao mipetrapetraka e, mipetrapetraka e dia mba miara-miresadresaka eto fa inona ny ataonareo eny a? Saika tratra. Be dia be mihitsy ny olona hitantsika ohatr'ireny e, eny amin'ny elakelan-trano, eny amin'ny lalana rehetra eny a, feno an'ilay olona mipetrapetraka, mijorojoro tsy misy atao ireny a. Dia ny hafatra avy aty aminay mianadahy a. Tsy tsara ry reto le mifampitakiritsika etsy sy eroa io a! Mba mitedava zavatra atao, ohatra hoe mampirina trano, mianatra manjaitra, na ohatr'izany e! Tsy mampandroso anao mihitsy le hoe mandeha hiresaka ny fiainan'i anona. Misaotra anao nanaraka hatramin'ny farany dia amin'ny manaraka indray! Bye bye daholo! Veloma! Ie dia tadidio ity teniko ity manomboka izao. Ataovy milentika tsara ao anatin'ny lohanao izay mijery io. Fa raha vao ianao izay miresaka olona na fiainan'olona anankiray ka tsy eo ilay olona amin'iny fotoana iny na tianao na tsy tianao dia mifosa foana no fiantso an'izany.